Vita soamatsara izy ity dia hotokanantsika. Ka dia angatahana amin'Andriamanitra mba ho tanteraka soamatsara ny asa sy ny fanaovana ny pré-campagne sy ny campagne sy ny fampandaniana ny kandidantsika Ravalomanana Tojo. Dia enga anie ka homba antsika mandrakariva Andriamanitra ary ny Fanahy Masina hiasa mahery amintsika. Tehaka mafy be tsika tompolahy sy tompovavy. Izay toerana iasan'ny ireo tompon'andraikitra voalohany eto amin'ity QG central ity ary indrindra indrindra hanamafisana an'ireo toromarika sy paikady rehetra entina hanatanterahana izany. Dia mbola angatahantsika hatrany ny Fanahy Masina hiasa mahery amintsika mba hahatanterahantsika ny asa sy andraikitra apetraka amintsika. Tehaka mafy be tompolahy sy tompovavy andraisantsika an'izay fanapahana ruban amin'ny fiakarana amin'ny rihana amin'ity trano iasan'ny kandida Tojo Ravalomanana ity. Fanaovana serasera sy fampiasaina an'ireo teknolojia rehetra mba hanaraka tsara ny toetr'andro misy ankehitriny eran-tany. Ka dia hotapahantsika ity ruban ity ahafahantsika miasa miaraka ary indrindra indrindra hanjakan'ny fahamarinana sy ady amin'ny kolikoly. Fotodrafitrasa ity. Tena manara-penitra tokoa sy manaraka tsara an'ireo qualité na ireo le fepetra rehetra iraisam-pirenena izy ity. Fifandraisana, serasera ary indrindra indrindra fanaovana ireo dinika maro samihafa natao eto ary andraisana an'ireo vahiny maro samihafa. Dia ho tapahantsika ihany koa ity ruban ity ary manamafy hatrany fa tena mampiasa an'izay fitaovana rehetra afaka anatanterahana an'ity fifidianana ity, hiarovana ny safidim-bahoaka isika. Tehaka ihany koa ny andraisantsika an'izay fanapahana ny ruban fahefatra amin'izay rihana sy ny efitrano hiandraikitra ny. Dia ato indray ny fisakafoanana ho an'ireo ilay olona izay tonga izay manan-kaja dia miara-misakafo sy manao izay fomba rehetra ahafahana mifampiresaka ary mifandinika izay mahasoa. Ka dia hotokanantsika koa ity toeram-pisakafoanana ity mba hahatonga ny olona rehetra hazoto hiasa sy hanome fanantenana indray, fanavaozana, fanantenana. Tehaka ihany koa ny andraisantsika an'izay fanapahana ny ruban ao amin'izay efitrano natokana hisakafoanana satria. Ity QG central ity anie dia hanafaingana ny fampitana ny vaovao. Ity QG central ity anie dia handraisana an'ireo olona izay tena tia hilaza sy hanambara ny zava-misy marina any. Ka aoka isika tsy hanadino fa hoe aseho fotsiny ity zavatra ity fa iasana mihitsy izy ity. Ao ambony ao misy fitaovana ahafahantsika miara-miasa. Izay voka-pifidianana rehetra mivoaka sy miditra eo, tonga dia atao daholo. Tonga dia en direct daholo. Noho izany, mampiasa ny fitaovana ary fomba tsika. Aoka tsika ho hita taratra tsara amin'ny asa ataontsika, fa ny fanajantsika ny fitsipika na ny discipline no taratra. Ianareo eny amin'ireny QG ireny no fitaratra ary ianareo no sofina sy maso. Hoy aminareo hoe ny député no mitarika ny ekipa rehetra eny amin'ny arrondissement. Afaka mifandray amin'ny QG central ianareo izay miasa eny amin'ny arrondissement eny fa tsy maintsy mampahafantatra ary milaza an'ireo solombavambahoaka ireo. Hisy fandaminana ny amin'izany. Ny ezahana dia ny Fanomorana ny fifandraisana fa tokony tsy ho asarotiny intsony, tokony tsy hasarotina intsony. Aoka tsy ho adinontsika fa tokana ihany ny tanjona dia ny haka ny fitantanana Antananarivo. Izay ihany ny tanjona. Tsy maintsy manao izay azo atao nareo. Asa mirindra, asa milamina, izay no tadiavintsika ho vita. Ary vahoaka rehetra mahalala ny zavatra ataontsika rehetra satria efa tena te hiova. Te hanana fanantenana ny vahoaka. Ianareo izay miandraikitra sy miasa amin'ireny QG ireny ary, indrindra fa eto amin'ny Centrale, dia tokony hanao ezaka manokana amin'ny fifandraisana amin'ireo any amin'ny arrondissement. Marina fa ianareo no handrindra ny fiaraha-miasa, kanefa aza adino ihany koa fa tsy ry zareo irery. Fa any amin'ny arrondissement sy ny aty central tsy maintsy miasa miaraka. Fitaovana eo am-pelatanantsika ato amin'ny antoko tim ny QG fa tsy hoe rendrarendra fotsiny akory na fisesehoana fotsiny.